toetra ao amin'ny fierenja ihany avo indrindra dia monina eo ambany aloko ny tsitoa. Izaho ilazan'i Jehovah hoe fialofako sy batery fiarovana ho ahy izy ary Andriamanitro izay itokiko. Fa izy no nafaka anao amin'ny fandriky ny mpiaza sy ny arety mandozy, ny volonela no anaronany anao ary ao ambany elany no ialofanao. Ho ampinga kely sy ampinga lehibe ny fahamarinany. Tsy atahotra ny orohoro noho ny alina ianao, na ny zanatsipika manidina noho ny andro. Na ny areto mandringana mandeha amin'ny maizina, na ny fandringanana mandripaka amin'ny mitatovovonana. Na dia sy arivo aza lavy eo anilanao sy iray alina eo kavananao, dia tsy hiatra aminao izany. Na isy arivo aza lavy eo anilanao sy iray alina eo ankavananao, ijery maso fotsiny anao. Na isy arety mandringana sy loza, ifamatoran'ny fiainatsy miodidinanao. Tsy anatao satsy orerakiana satsy miaoana. Ianao Jehovah, ianao no ariko, sady nataonao ho finenanao ny avo indrindra, dia tsy hisy lozanjoanao na aretina nakaiky ny lainao. Fa izy andidiny anjeliny aminao mba hiaro anao iny amin'izay rehetra alianao. Eny an-tana no hitondran'ireo anao fa andao tafitohana amin'ny vato ny tongotrao. Lioana masika sy ny vipera hodiavinao, ary lioana taloha sy menarana hoitsahinao. Satria zany ndraiky tamin'ny fitiavana dia hamonjy azy a, hanatra azy amin'ny hava satria malala ny anarana izy. Speed.
iantsoa izy dia hamaly azy aho, hoe ho aminy aho raha ory izy, amonjy sy anome voninahitra azy aho. Ho fikisako fahelavelona izy ary asehoko azy ny famonjeko. Fahalberavantsika ao anatin' izao fankalazana ny fahadimy taona ny akirapiny izao an, solana ny valintena ao amin'ny fikambanana talenty faotsizazy a, izao tenin'Andriamanitra ahitanay andalimitsoa anareo, hatra ny fony ianao tsy mbola miforoniko tanakibo nefa fantatro, ary hatra ny fony ianao tsy mbola teraka nefa anao masingo sy nitendreko mpaminany ho an'ny firenena. Indro efa nataoko fambavanao ny tenitro. Fadina be ao anay ny mitondra zany tenin'Andriamanitra zany ny amin'ny fifankatiavantsika sy ny fifaliana izay atolotra eo anareo ao anatin'izao fankalazana fadimy taona izao mankasitraka tompo. Raha mahafa-fiarabana ny andriamatora doram-pisalama sy mampionina mianakany a, tena fitahiana ho an'ny firenena maro ny fisianareo ho amafisika ny fiarabana teo kadoany aty amin'ny talenty faotra izasy a, ny salamo fahoroambinimpolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe tsy anginao noho ny anjiona atsitsahamitena noho ny amin'ny Jerosalema, mandra-piposaky ny fahamarinany tahaka ny famirapiratry ny mazava ary ny famonjena azy tahaka ny fanimorehitra. Ny firenena ahita ny fahamarinanao ary ny mpanjaka rehetra ahita ny voninahitrao, dia homena anaram-baovao ianao izay votonino ny varan'i Jehova. Hitanteraka aminareo ane izany ary ny fahombiazana mihoatra lavitry ny dimy taona lasa ny dimy taona ho avy a, raha sitrapo ny tompo a mbola velonaina isika. Mirarisoa antsika rehetra. Satchmunina icha tena satchmunyalao ripanu sa neshkane nadenge.
tena volame hitako ianao hamipifalia be ianao mine le mpandefitra amin'ny aminy ianao mine le be fitiavana amin'ny aminy Fifalina beu a nós, é mais.